Tenin'Andriamanitra vakiana anio sabata faha 1 volana Desambra 2024. Ao amin'ny Salamo faha 170. Aza manary ahy amin'ny andro fahanterako. Ianao Tompo no itokehako. Aoka tsy ho menatra mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho ka afao. Atongelano amiko ny sofinao ka vonjeo aho. Aoka ho vatolampy fonenana. Ho antoniko mandrakariva ianao, izay efa nandidy hamonjy ahy. Fa aram-bato sy manda fiarovana ho ahy ianao. Ry Andriamanitro, afao amin'ny tanany ratsy fanahy aho, dia amin'ny tanany mpanao meloka sy ny mpanao herisetra. Fa ianao ny fanantenako ry Tompo Andriamanitro. Ry tokoko, antry ny fony aho mbola tanora. Ianao no nanankinanay hatrany am-boka. Ianao no namoaka ahy avy tany an-kibon'ny reniko. Ianao no deraiko mandrakariva. Tonga toy ny zava-mahagaga eo masony maro aho, nefa ianao ny fialofana azo antoka ho ahy. Ny vavako dia ho feno ny fiderananao sy ny fankalazananao mandrakariva. Aza manary ahy amin'ny andron'ny fahanterako. Aza mafoy ahy raha miaketraka ny heriko. Fa miresaka ahy ny fahavaloko, ary miara-mioko izay miambina hahazo ny aiko. Ka niteny hoe, Andriamanitra efa nafoy azy. Enjeo izy kasambory fa tsy misy hanafaka azy. Andriamanitro, aza manalavitra ahy. Ry Andriamanitro, faingana hamonjy ahy. Aoka ho menatra sy ho levina ny mpanohitra amin'ny fanahiko. Aoka hitafy henatra sy fambaraka izay mitady hanisy ratsy ahy. Fa izao kosa dia anantena mandrakariva ary hitombo lalandava ny fiderako anao. Ny vavako dia hitory ny fahamarinanao sy ny famonjenao mandrakariva, fa tsy fantatro intsony ny isany. Ho avy amin'ny asa lehibe nataon'ny Tompo Andriamanitra aho. Ampatsiaro ny fahamarinanao dia ny anao ihany. Andriamanitro, ianao no nampianatra ahy hatry ny fony aho mbola tanora ary mandraka ankehitriny, dia nitoro ny fahagagana nataonao aho. Koa na dia efa antitra sy fotsy vola aza aho, dia aza mahafoy ahy Andriamanitro, mba ahazoako manambara azy. Ny herinao amin'izao taranaka izao, sy ny asanao lehibe amin'izay rehetra mbola ho avy. Miantra amin'izay avo indrindra ny fahamarinanao. Andriamanitro, izay nanao zava-dehibe. Andriamanitro, iza ny tahaka anao? Ianao izay nampahitanay fahoriana be, sady mafy no hamelona anay indray. Ka ampiakatra anay indray hiala avy any amin'ny toerana lalina amin'ny tany. Ampitombo ny voninahitro, ary aoka ampionay indray ianao. Izao kosa dia hideranao amin'ny valia, dia ny fahamarinanao ry Andriamanitro. Ankalazanao amin'ny lokanga aho, ry iray masin'i Israely io. Ioby ny molotro raha mankalaza anao, ary ny fanahiko koa izay navotanao. Ny lelako koa dia toro ny fahamarinanao mandrakariva. Fa menatra sy mangahy ahy izay mitady hanisy ratsy ahy. Izany no tenin'ny Tompo.